Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy, 20 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 21 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bombombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any avaratr'i Vohimara noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorina malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany manomboka ny alina ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra hatramin'ny 2 metatra indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona amorontsiraka Vatovavy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora kosa ny any an-kafa. Tombahana hatratra 30 kilometatra isan'ora izany manomboka ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina avy andrefana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora hatrany. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Ho avy andrefana kosa ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra ny atoandro ka hanodidina 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra.